Manoloana ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao dia namoaka fanambarana iraisana ny vondry ny mpaminany eto Madagasikara nandritra ny fioanana tamin'ny mpanao gazety izay nitanterana tetsy amin'ny La Rantaine de Besarety no nilazan'izy ireo fa manjaka eto Madagasikara ny faratsiana tezitra amin'ny Malagasy Andriamanitra ka mitaky ny tokony hanaovana fibebana nasionaly ny vondry ny mpaminany. Ozina ny mahazy malagasy ankehitriny, mamodika ny volontsika ny valala, mahantra eo ambony arena CCN isika ka firenen-kafa no manjaka, mifamono ny olona, mifampitsetritra, manjaka ny tsy fahamarinana sy ny fitiavam-bola. Nambaran'ireo mpaminany ihany koa fa ny taona 2023 dia taona hahatonga loza amin'ny tany. Isy ady matsiravina eto Madagasikara, hikorontana ny firenena, ny toetrandro ho ratsy izay mbola tsy nisy ohatran'izany. Avy amin'ny rano sy ny hafanana mahevay. Izany loza izany dia hanavahana ny tsara sy ny ratsy fanahy. Andriamanitra be fitiavana nefa izy ka tsy hanao an'izany loza izany raha tsy mampilaza amin'ireo mpaminany mpanompony mialoha. Ka manomeny izao toro lalana farany izao ho vahaolana sy ho alaneny. Ry mpanompon'Andriamanitra, ry kristiana, ry manam-pahefana isatsokajina, ry vahoaka malagasy, miala amin'ny ratsy fanao dia hiaino antsika any an-danitra izy ka hamela ny heloka sy hanasitrana ny tanintsika. Manoloana ireo dia miantso nisy ny fibebahana iray samy malagasy ihany koa ny vondron'ny mpaminany. Ankoatra izay dia nilaza ity vondrona ity fa ampiantso ary hanatanteraka fivoriam-be miaraka amin'ireo mpitondra fivavahana eto an-drenivohitra ny herinandro avy izao. Ary tsy hoena dia ampivory a ny mpitondra fivavahana rehetra eto Antananarivo aloha izahay, tsy hoe izay fotoana izay amin'ny lasitrapon'Andriamanitra ho tanterahana amin'ny herianio a izay fampivoriana ny mpanompon'Andriamanitra rehetra erana Antananarivo izay efa manomboka mandeha ny fanasana azy ireo a ny toeran'amitoerana izay everina sy mbola ho karakaraina ho amin'ny fanaterahana azy. Dikan'izany rehefa tonga ny ireo mpanompon'Andriamanitra izay afatra izay a dia miara-mientaka ireo mpanompon'Andriamanitra izay a hanatanteraka sy isaina rehevitra ny fomba ahafahana mahatanteraka izany hoe fibebahana ho an'ny malagasy rehetra izay. Ohatr'izay zany le prinsipo no iverinay a hanatanterahana azy marina aloha fa tsy eto daholo ireo mpaminany ireo fa mbola ho avy ny fotoana ahitana azy angamba lasitrapon'Andriamanitra izay reto a dia mpitondra teny tsy mpisolo mavasy fotsiny aloha atreto. Zay zany stratégie hitany hoe mampety azy aloha amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fibebahana foabe dia mitaky fifandeferana, fifankatsiavana, fihavanana ary fifandraisan-tanana eo Malagasy ny vondron'ny mpaminany mamoloana ny zava-misy sy ny zavatra mety hisy eto amin'ny firenena amin'ity taona 2023 ity.